Amin'izay taranja baolina kitra ihany fa sokajy izandriny manomboka maly asabotsy amin'ny koa ny andro voalohany eo amin'ny fidinan'ny tompon-daka ho an'ny Ligue Malmanga ho an'ny sokajy izandriny tetsy amin'ny kianjanam-parobe ny nanaterahana izany faninanana izany. Natomboka ny asabotsy solakandro teo tetsy amin'ny kianjan'i Saint-Michel Ampabe ka niditra tamin'ny andro voalohany ny fidinan'ny tompon-daka ny Lalamanga ho an'ny sokajy izandriny. Raha ny tokony ho izy dia hiaraka sy fanindran-dalana amin'ny fifanana ho asika divisiona voalohany izy ity voaterina emitratra nefa izany no ny olan'ny kianja. Raha nambaran'ny filohan'ny Alpha dia toy izany intsony izany amin'izao lalao izao ho an'ireto sokajy izandriny ireto. Nanomboka androany zany ny championnat-ny jeune zany eto amin'ny Ligue Lalamanga izay voalohany ihany izy ity tsy mitovy amin'ny isa-taona satria isa-taona raha manao an'ilay tournoi kely hoe 2 fois 10 amin'ity ny mitoraka ity zany tena azo lazaina hoe vrai championnat zay ny antsonana azy angambany mitovy amin'ireny championnat rehetra ireny satria ny ora ilalaovana zany no natombo zany hoe ny 13 ohatra zao dia manao 2 fois 25 izy ny 15 manao 2 fois 35 ary ny U17 manao 2 fois 40 ireo Ligue 1 équipe Ligue 1 ngeza be ireo zany lehibe ireo dia samy manana an'izay sokajy taona zay daholo ary tsy maintsy manana an'izay zany fitreretanay hoe ao anatin'ny fanaovana ny championnat tahaka itony na fahatsika rehetra manantena vokatra ao aoriana kely fa tsy tonga dia miainga any ambony ihany foana tsika rehetra dia diso fanantenana amin'ny zavatra rehetrarehetra izay tiantsika ho tanteraka ka izay zany ny zavatra ny tomboka androany. Ndrainga isorako manokana koa ny zokibe rehetra reny ohatra ny Augustin ohatra satria dia izy ny angadana nanana sy ny nanoro hevitra ny anatanterahana fifaninanana ohatra zao zany ary dia notanterahana isorana ihany koa ny Saint-Michel zany collège Saint-Michel tamin'ny fanomezana ny kianja ahafahan'ireo katita-kelitsika zany mbo milalao amin'ny ampilaminana amin'ny terrain tsara tahaka an'izao izay angambany no azoko ambara. Ho an'ny Opéra Célestin izay tompony nandraikitra amin'ny Saint-Michel kosa dia vonina ny tena nanome kianja ilalaovan'ireo tanora ireto izay ho an'ny ho avin'ny baolina kitra eto Madagasikara. Ny anay aloha no tena zava-dehibe dia hoe fampivoarana ny tontolon'ny baolina kitra eto Madagasikara dia mba hita tamin'ny Antananarivo no misy anay dia eto zany izay no voalohany. Miainga ato amin'ny Saint-Michel moa satria izay manana ireo sokajy taona kely indrindra ka hatramin'ny lehibe indrindra fampitohy ireo. Ny fanomanana azy ity terrain ity tena fanomananay andraisanay mihitsy satria misaotra Andriamanitra hoe tataka samatsara ilay botsaka dia maina ny andro afaka nalao androany fa zay nefa nanomananay azy hoe andraisana ny fifananan'ny ankizy kely io sady ato koa moa toeram-panabeazana dia mora ho anay zany hoe manome le fotodrafitrasa mba ahafahana manampy an'ireo ankizy tsy ny ankizy ny Saint-Michel ihany tsy mpianatra Saint-Michel ihany fa dia mpianatra tafiditra anatin'ireo kategoria hoe manao baolina amin'ny sokajy taona ambany ireo dia ohatran'ny hoe mahafinaritra hoe mandray azy ireo taminay ato amin'ny kolejy mba fandraisana ny anjara koa amin'ny fanampianay ny ligue mba ahafahan'ireo misahana tsara ny resaka football ho an'ny ankizy majinika io. Izay aloha faly hoe tonga ny olona dia tonga ireo ekipa izay efa hoe fanandrona dia ataoko fa ahita tombosoa amin'izany daholo mivoaka dalao moa iny lalao iny katahoany lalao iny sambo ihany fa le fifaneresaran'ireo ankizy ireo ny zava-dehibe aminay satria raha ny tena marina zany ireo ankizy 8-13 ireo hiaraka ho lehibe raha mijanona amin'ny club misy azy ihany hiaraka ho lehibe ireo dia mora ho antsika Antananarivo any manangana ekipa Antananarivo amin'ny alalan'ireo ankizy ireo ohatrohatran'izany dia izay no misonitra eo anivon'ny firenena dia ataoko fa raha samy manao an'izao daholo angamba eny amin'ny faritany dia ataoko fa mba mety ihany le fivoarany baolina kitra eto Madagasikara izay mba fandraisan-jara ataonay. Lalao telo ary nikatroan'ny taniketsan'ny Saint-Michel sy ny IFC no nentina nanikatra ity fananana ity ka fandresena telo tamin'ny telo no azon'ny tompo-tanàna tamin'izany teo amin'ny U13 aloha dia tamin'ny isa 7 ohatra nandresen'ny Saint-Michel roa ohatra kosa no nivahan'izy ireo nandresy tamin'ny eto amin'ny sokajy U15 ary no an'ny U17 dia tamin'ny isa roa iray no nivahan'ny nandresy nalohana ny ekipa ny commune Antananarivo renivohitra. Raha ny fahitana ireo vokatra ireo dia niverina amin'ny tanjanindray ny ekipan'ny Masindahy izay tarihan'ny Augustin Bavola tamin'ny nandritra ny volana maromaro izao.